Ny talata fahenina ny volana jolay raika amin'ny 22 no daty voatondro anatanterahana ny fanadinana CEPE manirana nosy. Namarana fandaharam-pianarana ny nataona nandritry ny volana mahiny araka izany ka hiditra amin'ny famerenana sy fanazarana mandritry ity volana jona ity. Ho an'ny eto amin'ny OPP Antanindrazana Andriana moa dia nianatra somatsara ny klasy d'examen 7e nandritra n'izay fotoana fiverena mantsekolo izay ho an'ny mpianatra manara-fanadinana. Vita somatsara koa tamin'ity faran'ny volana ity ny programma rehetra. Eto amin'ny sisiko tanavela manokana moa dia efa hita fa efa navita an'izay fanadinana andrana izay hita ihany hoe mbola misy ny lesoka tsy maintsy harenina ho an'ny mpianatra. Izay moa ma fanadinana andrana anazy mba hijerena ny zavatra tokony mbola harenina mandritra n'izao ray volana milohany fanadinam-panjakana zao. Matematika ny tena haiko dia SVT sarotra satria misy lesona. Nanahy izao dia géographie ny atahorako amin'ny lehibe lesona be. Matiera mora SVT. Matiera sarotra problème. Français sarotra de malagasy mora. Hiverina an-tsekoly ihany koa ireo kilasy manelanelana eo ampandaminana ny andraisana izany indrindra ny tompony andraikitra. Ny fandaminana moa dia efa nisy napetraka niarana tamin'ireo ambaratonga mpahefana mahefa. Toy ny fanaovana gel satria efa nizalaina gel isaky ny établissement ny tompony andraikitra mba hahafana mitsinjo sahady ny fisorona an'izay valanaretina izay eo koa ny savony hahafan'ny ankizy rehetra misasa-tanana dia efa mikarakara sahady ny fanadiovana ny trano fanondrahana ranom-panafody ny fanaovana elanelana ny ankizy ezahanay foana ny mandamina ny salle de classe mba tsy hitangorona ny ankizy be loatra ny fanaovana ny arovava satria reherantsika mahita dia efa fotoana fo ihany no hahafahan'ny ankizy indray ezahana amita ny taom-pianarana no amin'ity taona 2020-2021 ity. Na izany aza nefa nandritra n'izay fotoana tsy nianarana izay dia efa nisy ny fandaminana izay efa natao ary mbola efa nitoizanay hatramin'izay ka hatramin'izao ny fanaovana ny auto apprentissage izay efa fantatry ny ray aman-dreny ny fangalana ny devoir aty an-tsekoly ary averina isan-kerinandro dia nandeha isan-kerinandro ihany koa ny lesona na tsy mianatra ty ampianarana ary ny ankizy dia efa nezahana no fitinina ny fandaram-pianarana izay atao isan-kerinandro no nofitinina nalefa tany amin'ireo ray aman-dreny efa nazavaina ny ray aman-dreny ary nisy fampiasana manaraka an'izay mba hahafahan'ny ankizy mianatra any an-tokantrano. Mila tantsoroka lehibe avy amin'ny ray aman-dreny araka izany ny fanampiazana ny ankizy indrindra ao anatin'izao krizy ara-pahasalamana izao. Todika manokana amin'ny ray aman-dreny angambany aloha voalohany indrindra amma fanabeazana. Ny fanabeazana moa dia iarahan'ny sekoly sy ny ray aman-dreny ny manabe ny ankizy fa tsy vitan'ny sekoly rery. Dia mitodika sady amin'ireo ray aman-dreny ny fiara-miasa amin'ny ray aman-dreny sy ny sekoly dia fahombiazana lehibe eo amin'ny resaka fanabeazana sy fampianarana ny ankizy. Koa manateny izahay fa ianareo ray aman-dreny dia hifanometanana amin'ny sekoly amin'izay resaka fanaraha-maso amin'ny fianaran'ireo ankizy tsirairay. Dia mitodika manokana amin'ny mpianatra na teo ary ny amena ara-pahasalamana dia hiverina an-tsekoly indray ho an'ny mpianatra klasy intermediara dia manentana sady andreo ankizy ahko mba hanana an'izay resaka fahazotoana eo amin'ny fianarana izay satria izay indrindra tokoa moa no andraikitra mampianatra azy dia mino fa hiverina eo amin'ny lohany ihany ny fampianarana na dia teo ary izay fahantrehana ny amin'ny ara-pahasalamana izay.
Iverina an-tsekoly ihany koa ireo mpianatra eny amin'ny oniversite miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana. Efa vonona tanteraka ny amin'izany ity sekoly ambony iray nanaovana ny fanadihadiana ity. Efa misy izany ny paikady izay napetrakay eto amin'ny sekoly ahafahana miomana manoloana ny fiverenana amin'ny izay fampianarana izay, satria efa ny kaondo izany ireo formatera nanomana ny support de cour rehetrarehetra hoentina miatrika sy mamerina izany fampianarana izany a. Nametraka paikady maromaro izany mba hahafahana hoe manonitra andreo andro izay tsy nianaran'ireo mpianatra ireo sy firosoan'ny fampianarana araka ny tokony ho izy izay, izany hoe noezana izany mba tsy hisy ny fahatarana amin'ny fianarana fa miroso araka ny tokony ho izy ihany, na ny fepotoana, na ny examen, na ny soutenance rehetra izany, na ny ansala io, na ny distance, izany hoe efa misy koro izay nomanina miaraka amin'ny encadrement mafimafy izany ho ataon'ny formateur ho an'ireo mpianatra ireo, izany hoe ny encadrement mety ho mafimafy kely ao anatin'ilay izy mba tratrarana tsara izany, tsy hoe ho maimaika akory izy hoe hoentsikenjehana fa tena hipaka tsara ny ampianatra tokoa. Mila miomana fotsiny izany izay angamba no afatra hoe mila fiomanana amintsika mpianatra rehetrarehetra, satria mety ho mafimafy kely izany ny encadrement izay ho ataon'ny mpampianatra rehefa miverina ny fampianarana, fa efa misy kosa izany ny fitaovana izay hoentina miatrika izany amin'ny mpianatra rehetrarehetra. Tsy hoe diplôma fotsiny akory no kendrentsika fa le fahaizana mihitsy izany no tena tanjona. Toy izay ihany koa ireo nanaraka ny fampiofanana ampitain-davitra. Na dia afaka nandray ny lesona trany azy izy ireo, tsy afaka nanao ny fifampivondronana iarahana amin'ireo mpampiofana toy ny fanao isan-kerinandro. Raha malala moa izany fa ny faritra ny hidy dia ny teto Analamanga, nefa eto Analamanga avokoa ny formateur rehetra izay mampianatra any amin'ireny faritra ireny. Dia ny dikan'izay izany dia tsy afaka tena hoe nanatanteraka an'izay fampianarana izay ny mpampianatra fa nalefa foana ihany ny koro ho an'ireo formation à distance tany amin'ny faritra rehetrarehetra. Dia iverina avokoa ny koro rehetrarehetra fa somary ho afainganina kokoa araka ilay voalaza teo, satria efa nalefa daholo ihany izany ny koro tany amin'ny faritra tany dia manao encadrement mafimafy ireo mpampianatra amin'ny fotoana izay iverenany mampianatra any amin'ny faritra indray. Azo lazaina hoe nandalo fotoana sarotra tokoa tsika teo amin'ny resaka fanabeazana nandritra n'iny fiboana iny. Na izany tsy izany aza nefa dia niezaka hatrany ny sekoly miaraka tamin'ireo mpianatra izany mitady vahaolana nafahana izany nanatanteraka n'izay fifampitsonjovana izany teo amin'izay resaka sinema distansa izay nafahana namaolana toy ny fandefasana kapila mangirana na DVD izany miaraka amin'ny support izay nalefa, satria nafaafaka na famezivezy ny entana namahana ny olana izany mba nafahan'ny mpianatra tsirairay nanoy izany an'ilay fanovozana fahalalana tany an-toerana na dia tsy afaka niatrika amin'ny vatana tamin'ireo mpampiofana azy. Dia nisy izany fifaneraserana tsy tapaka tamin'ny tompony andraikitra taty, satria dia tena koro feno mihitsy ary azo lazaina hoe mahasehaka izany an'ilay zavatra tiana ho takarina rehetra no nalefa. Dia afaka izany mpianatra tsirairay nanohy an'izay fanovozam-pahalalana izay tany amin'ny toerana nisy avy tsirairay avy. Sampana efatra no ifantohan'ity sekoly ambony nanaovana fanadihadiana ity. Sampana izay heverina ho afaka hiantoka ny fampandrosoana ny Madagasikara avokoa. Travail social izay misy an'ilay hoe éducateur spécialisé natokana indrindra izy ireo ny ankabeazan'izy ireo izany izay manaraka ny formation io dia ireo mpampianatra nareo mpiasam-panjakana izany maniry ny anao ny reclassement professionnel. Misy ihany koa ny hoe assistant social ao anatin'io mention travail social io ary misy ny mention animateur de développement social. Ho an'ny gestion indray dia misy ny finance et comptabilité, misy ihany koa ny management et administration d'entreprise ary misy ny marketing et communication.
Wany mansion ekonomi ndray kosa de misy ny ekonomi e finance sy ny ekonomi de développement ary ny wany agronomi de misy ny environnement e forêt ary ny agro management. Izy ireo moa zany araka ny tanjona izay apetraka dia natao iorientena andreo mpianatra ho amin'ny fampandrosoana dia ireo mention efatra ireo izany hoe ny travail social indrindra indrindra ny gestion ny ekonomia ary ny agronomia ireo izany no nosafidiananay sy fantatray hoe afahana miorienté andreo mpianatra ireo amin'izay fampandrosoana eto Madagasikara izay dia mazava ho azy izany fa ny lalako mba andreo mpianatra ireo dia efa mazava satria sady miampy pratika no afaka mahazo tsara ny fampianarana satria ny fampianarana koa dia ampatsahivona fa ireo formateur na hoe ireo mpampianatra mpikaroka avokoa izany no mampianatra. Averiko kely ihany aloha izany ny afatra aoka izany sika tsy taintainana itebiteby nanoloana ny fiobohana izay nisy teto amin'ny firenena izay nirahan'ny zaka ho an'ny rehetrarehetra fa ho afainganina araka ny tokony ho izy izany ny fampianarana amin'ny alalan'ireo fampiasana ireo paikady sy port de cour rehetra izay efa ny préparen'ireo formateur nandritra n'izay fiobohana izay.